Saoly, telo amby efapolo taona, sivy ny zaza naterany, mba tsy hisy intsony ny fampolony ny fanabeazana izy natao amin'ny sandry no ampiasainy. Perlina, efatra ny zanany, entitra ny fanapahan-keviny. Fitopolo taona zana manana, mazava ho azy tsy miteraka intsony izy. Saingy mbola ny eny ny fanazavana momba ny fandrindram-piterahana atsotra ny anton'izay. Karama ilay indrindram-piterahana manatona ny fahasalamana manao indrindram-piterahana mazava mety satria tsy manafoana hoe ny manafoana ny taranaka fa manana bebe tomotaona ho an'ny ankizy eo amin'ny hoe efa taona na telo taona mba asiana anankiray ilay indray lava ny ainako zany fitopolo taona zao zanako farankely enina amby roapolo taona zanako faranakerako. Mazoto manao fandrindram-piterahana ny vehivavy eto ambony Barisambaina voaporofo amin'ny alalan'ny tarehimariky zany. Tena mazoto mihitsy le olona amin'ny fanabeazana sady mangetahetan'ilay izy raha ataony fany statistika mahita olona eo amin'ny latsaky ny efapolo eo zay isan'andro dia ao anatin'io a sady misy manapa-kevitra anao an'ny fanabeazana izy le tsisy fanafoto ny DU misy ihany koa manao ny fanabeazanaizana le ataony amisanitra izy le telo taona fa mananja n'le safidin'ny client fo zay hoe safidinao ny amisanitra izy nao safidinao an'le DU izy. Raha izay no itombana amin'ny ankapobeny ambony ny tahan'ny mpanao fandrindram-piterahana ho an'ity CSB2 ity. Hoaniko amin'ny Ambohibarisambaina zany a zay sagnany CSB2 Ambohibarisambaina dia mahatratra valo amby fitopolo isanjato ny taux de couverture ny plan-na familiale. Fanentana moa zany dia fiaraha-miasa betsaka be mihitsy ny amin'ny fanentana ara-pahasalamana zay tena hoe isoranay andrareo fa tena coopérant moa zany nylazana anazy izy rehetrarehetra. Marina fa tsy andoavam-bola ny fanaovana ny fandrindram-piterahana eny anivon'ny hôpitaly mpanjakana.